Salama ray aman-dreny. Hangataka indray izy manao an'izay. Kanoana anie. Vatana be ohatran'ny Arnold aty va lesy de mangataka ny ataon'ny lava tsy mba mitady asa. Kanoana anie za ramose a. Mba mangataka ra ramose a. Eo mangala ze lany eo de ataovy kelikely. Quoi? Tegna manapasa ny mosariny le zalahy igny. Sao lasany daholo ny mofo. Sao voatabiako sisa. De chaque atoandro eh, chaque hariva. Voatabiako e, de ataoko ety. Akory ara nareo ry dada. Akory elahy. Fa inona zany ro mampibaoka? Sa nidonam-pahoriana? Ie, nidonam-pangalasa. De voatabia raiky igny vrana de hisy hangalasa. Hay, raha rectangle, hay, raha carré de akory! De zao, de am viana ihany zany ianareo vao teraka amty bevoka sanandro lavo ty? Galy ty jamba loza! Tany amin'ny hopitaly, nanao échographie, de 19 volana hono vao teraka. De kambana 38 zany ny ao? Ie! Kambana 38 taona. Ka vaovao leka? Sa mba misy vaovao leka fa le oan'izao voky vary isan'andro zao. Tsy izay ve rena ramose ty ry soa? Soa n'inona leka? Ny kabonenay arô efa ho feno, anay kamo ny anamboasa, ny fofona efa mi-deborde. Tena ho feno samba fitarima ny tanàna. Hay, kay nenareo raha politika hafa. Ina soa leka ty? An? He! Ao moa rena. Ny sa fitiavako pon sa itiavako ny asotry satria rehefa asotry iny aho he imbalo ny valambetiny ao agnatin'ny ray andro fa rehefa maitso atsy iny aho zara raha mahita ray ao anatin'ny herinandro. De inona zany no tokony hitazomanareo anah amizay? Io ny atao hoe mba mianara ihany fa aza de ndrendry loha sa. Ndrendrendry ny lahin'aina! Zara ny tena mahay fa za sa mba miditra à l'école, za sa mba niditra T zéro, T un, satria ireo mbola mianatra manisa aosa, raika, roa, ihany efa efa mahay manisa folo tapitrisa. Fa nareo zany amizao T firy? T folo tapitrisa aho. Samy gaigy.